Tena lasa izy zareo a, ny 21 ny septambra teo. Voasoratra amin'ny fiainana tsy mandà ny fanahy, fa marary ny fo raha mandao i tompokolahy. Misaona ny kanto, misaona ny mpankafy, nanoratanao Rosemary ity sempoko ity. Tsapako tsapa nefa sarotra ny mena ity, fa mandria am-piadanana mandrakizay doria. 82 taona i tompokolahy no nandao ny tany tao amin'ny HJRA. Nanana andraikitra goavana tao amin'ny OMDA, olomanga, olo-malaza, mpanakanton'i Mada. Mankahery ny fianakaviany, fahafatesana mangidy toy ny vao an'olombelona mpivahiny toy ny dalan'iny. Repose en paix Ramafadrahona. Tantaran'Eric. Aleo tsika andeha vacances Sainte Marie. Miaraka amin'ny voyage organisé ny mardi. Fa atao ino ty? Karazana produit nomaninay mahatsara anao. Ok aloha fa za mbola hanao. Ah d'accord, ok bas, baka eto. Ry vahoaka malagasy, salama ve nareo? Aya! Salama tompoko! Tantaran'iriko ah! Eh, salama tompoko manasa anao, manasa anao hanaraka vaovao, vaovao an-tsary, vaovao an-tsira e, vaovao an-kira tsy mitanila. Tantaran'iriko, tantarao dia ambarao. Lasa ka lasa, ray, roa, telo, eo. Salama ry vahoaka Andilambato, ry mpianakavy ambany tafo. Andiany tsy tonga nafosafo, 281. Salama ry manangy sy manafo, ny vaovao ato dia raiki-tapo. Politika corona ho hitanao ato, lany tanteraka ty vao miato. Samy variana manao ny adidy, na covid lasa tsy tadidy. Soavaly tapaka lamoridy, raha tsy vondrahy nga vao mijanona izy. Mitandrema n'aiza lalovana, respecter ho ny fepetra na fahasalamana na fidiovana f'aza be loha no mbola voretra. Manao masque miala ny la maison, coton tanana sasana savon, ampiasao ny gel désinfectant, ny voalazan'i PM Christian. Ntsay, ny hamehana mitohy indray, 15 andro izay. Tapohana toran'ny may raha tsy mangatsiaka sy zopa fara. Be fivoriana mitangorongorona, voarara ny mamory olona 200 mihoatra zany hoe famoriam-bahoaka. Vahoaka misokatra amin'ny fifaninanana ara-panatanjahantena, fa ny fanazaran-tena ataovy raha hanala tavokena. Ny razana ekena raha ho any amin'ny faritra any, fa raha matin'ny covid oka ihany ny zotra nasionaly rezionaly, ohatra Antananarivo. Kapitaly sy Antsiranana dia efa misokatra ho vokatra indray ny koropaka e! Tandremo fa malama ny tohatra e! Sao variana raha misy mipoaka e! Taxi be manohy ny asany, sofera, receveur sy ny sasany, manao masque sy ny visera, aza be famaliana raha manao erreur, ny lera ahafahana mitatitra amin'ny 9 ora alina tapitra. Zay koaky savony be taxe fa tiantoka fa ataovy matotra. Tsy resaka manavakavaka ry bavy fa za mihazakazaka sao hijabaka any anatin'ny lavaka ambany io vavoa e de mba mivavaka ny sidina anabakabaka. Ça va la vie, mitohy misokatra tsara ty fa zay soazy manao voyage maro ty misokatra ohatran'ny fe rehefa mi-couper décalé ny sidina Nosy Be tsy possible sao manonofy se eno afan'ny erreur-ny tsy misokatra amin'ny eto toerana fa amin'ny sidina avy any ivelany amin'ny octobre farafahelany 29 octobre ho avy Antsiranana Tamatave Tolagnaro Toliara izy jiaby mbola tsy misokatra ny mpamosavy e. Zany ndray ary ny ferapara aleo vakiko mazava tsara aza misoka ry dadafara raha mbola tsy tafavoaky ny ala. Ka importé ndray no testena frantsay mila mailo daholo be mitady hipoitra ny cas importé mila mailo daholo be mitady hipoitra ny cas importé. Isa, isa, un, deux, corona ve no misy mpanafatra ho atao inona ny eto ary tsy afaka popcorn ihany no mikatsaka ny handresentsika azy aloha tsy fantatra. Ny resaka raha mivalapatra ny hafarany lasa kamatatra e, ny nambarany eto nisy latsakô, ny finoako fa tongan'ny hafatra. Fa na zany asiana vaovao tsara foana, nankalaza ny faha-60 taona i Rahasimanana Paul Bert, joyeux anniversaire. Député Rossy no ahafantarana azy sady mpanakanto fanta-daza, olona vandro iainana anie ianao. Lava rasta hitombo haja ho tahiany avo amizay ho atao. Zay aloha fa lafim-baovao hafa, inona indray zao ny drafitrasa? Lasa ka lasa ny tafatafa. Tafalatsaka ny rano lalina, mifandaka toa valala karona. Hevitra no ampiadiana mba marina. Nandeha ny pistilin'ny mpanolotsaina Hilda Hasinjo ho an'i Monsieur Naina Andriantsitohaina, maire an'ny Arivo. Hoe tena tsy poince ramose, werawera tsy maintsy mandeha, efa nolazaiko anao fa hoe logement sociaux zany hoa tsy clé. Raha toa mandaza i combat, efa feno tanteraka i Tana, mampifangongo mponina, mitenena koa nareo raha tsy vonona e. Pistilin'ny Monsieur Naina fa vitana velirano zao no ilaina fa izy milaza fa tsy hanipy gant na handany combat na hilaza non. Tantaran'iriko tantarao dia ambarao dia vaovao. Tsara foana aloha raha mifampidinika, mitady izay mahasoa ny madinika, enga anie tsy ho atao hampifamaly fa lasa ny madinika no mijaly, raha tsy azonareo ny tiako ambara dia vakivakiho ny ferapara, zay aloha fa za maka hiala any Sainte Marie any zao no tsara. Hainao loatra e! Lera koa lany e! Ah! Tômôbily fa miandry eo. Ny bagage-nao. Aleo tsika. Lexis? Ataovy! Week-end cadeau! Ny 26 hatramin'ny faha 27 ny volana septambra, mividy Yellow 101 dia mahazo cadeau Yellow 102, tonga dia 60 SMS sy na 60 méga azonao ampiasaina amin'ny fotoana rehetra, miampy 50% bonus méga rehefa vidiana amin'ny MVola. Tsindrio ny #322*67# dia zay, vidiny tsy miova, 1100 fotsiny. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement. MN Communication, tous vos vœux seront plus qu'exaucés. Efa akaiky dia ho avy koa zay ny baka amin'ity zao, mety tsy ohatran'ny mazatra antsika koa miara-miaina amin'ny corona, dia tsy ho fantatra zay fandehan-draharaha. Fa minararaka izy dia tadidio rehefa tonga io examen io, mivavaka aloha ny tokony atao milohany amakina ny sujet-nao. Vakina tsara koa le sujet zay hay aloha valiana premier. Ny eo ny racine carré de x, miracle vide organique sa. Nareo tsy mianatra sy mpihitrika, engane ho afaka anaty liste, fa zay tsy te hitolly fraude hoe te ho afaka de mampiasa bôly. Mpanomana lazadina amin'ity efa natoka-monina tamin'ny 21 septembre lasa teo, efa natao fitiliana koa zareo, tsy mivoaka mandritra 40 jours mandra-pahavitany ny examen, ça fait ao ny miaina de ao ny matory raharaha ity baka 2020. Mitokona indray koa ny eny mahazo, tsy haiko na misy zavatra tsy azo ireto mpivarotra amoron-dalana, tsy faly ny androsy fa hitsivalana sisin'arabe ve de ho atao bazary? Ka omeo toerana zahay ary. Nandamina moa ny zandary hoe aza atao baolina tanimbary, lasaka lasa koa ty filinina makany amin'ny faritra sy komina ambanivohitry ny Tamatavy. Moramora koragnako azy, mandeha any ndray koa ny fandravana trano orina tsy ara-dalàna, mponina anaty velaran-tany mirefy 24 hectares, dia avy eo indray mifanome tsiny ny enjana sino barika dimy ny mponina moa vaky vavandray. Fa maninona reo ny manao rakay? Mba hampafantary mialoha zay fa ny toerana isy anay ary tsy hay. Ny sekretera jeneraly ny komina tsy tatra namaly, fafafafao ny tokotany zay tsy manara-dalàna rodany fa handray vahiny ny kianjan'ny barika dimy. Mariny lasaka lasako ty ranamana miala tsinanana de antsiranana atao mora feno misy accident fianjerana poto ana jirama, loza fa teo amin'ny fianjerana vehivavy iray no niantefany 35 taona no any, maty tsy tra-drano avy hatrany. Lasaka lasaka lasa ihany, misy zezika koa eto androany, iangaviana zay mahita hampandre, jerena tareto député izy no Olivier Rakototseheno, sao lazainareo député ny vipeno raha mahita nareo raha sefo teneno fa ho atao parsi sy tsiambaratelo, fa io mpisoloky efa gaigila aza miray tsikombakomba aminy fa malalaka ny ao Antsefa. Lasaka lasa ny filine député an'ny Argentine Juan Emilio Ameri na aton'ny anterimera lery, fa nisy fivoriana zay natao télé réunion tao an-tranony tao, heverin'ny fa tsy connecté ity monsieur député, tonga avy any amin'izay le tsain vadiny moka efa tsisy pain, to de nagnano câlin député nanoroka anaty soutien, loza ray e loza folo ny Argentine manontolo de. Tapitra nahita an'io daholo de tsy menatra mihitsy mifandamoro. Imagineo ny député-ntsika nitsapa sakafon-jazana sipa, vahoaka nahita ny tsy fahita, veloma l'amour sy politika. Tsy ho lava tô film Titanic, déclassé-ny fô fa mampipaniky, fanazany ampiasao ny mibaliky fa tsy labozia maty isa minitra. Jiro avy amin'ny herin'ny masoandro, 800 no aloanao isan'andro, misy jiro eto tanana, azo henoina radio io ry namana, azo i-chargena finday, tena tsara, Telma safidiko voalohany e eto Gasikara. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka vaovao, vaovao an-tsary, vaovao an-tsiro, vaovao an-kiry tsy mitanila. Za koa andeha hiaraka amin'ny Marodia.